Président Andry Nirina Rajoelina. Zay tompoko dia avy aty Malagasy tavela aty ivelany. Androany zay président, azafady raha manao zao vidéo zao fa efa mafy président mahazo anay. Efa nanao fangatahana ombieny ombieny zay tamin'ny fanjakana fa tsy misy valiny hatramin'izao. Teo zao président naheno hoe 2 juillet zay ny ody, dia mba fanampana zanaka anay zay fa hoe ody. Jerena nefa avy eo mbola tsisy resaka koa hatramin'izao. Zay tatsambo aty aty Italie zay tsisy resaka président hatramin'izao. Na le zanaka anay aza indraindray président tena mampalahelo le zaza, tena mampalahelo président le zaza. Indraindray zareo na hiresaka aminay zay efa tsy ataony. Le zanako io tena tsy avy intsony izy resaka aminahy fa mandainga hono za. Mama tsy mety mody zay ozy izy, miandry anao pour rien zay efa 4 mois anao zay mama tsy hita mihitsy. Président, azafady re, azafady, azafady, mba karakarao zay ody fa de manjanaka anay any. Marina fitadiavana andananay taty nefa tratran'izao mbolana zao areti-mandoza zao président. Mafy mafy aminay reny le zavatra président, mafy aminay reny a. Mba eritrereto hoe zanaka anao zao fa de tsy avy resaka aminao noho ny avy amin'izany. Ampodio zay, mba ampodio zay fa zay vonona anatanteraka ny anina rehetrarehetra zay, ny fepetra rehetra ara-pahasalamana. Tena vonona zay président anaraka antsakany sy andavany. Zay rehetra tianao tenenina aminay de ataonay zany. Miarahaba antsika jiaby. Manao antso avo amin'ny fitondram-panjakana, mangataka ny fampodiana anay amina Madagasikara. Zay aty délégation miaraka amin'ilay gasy jiaby teo avy Madagasikara dia mandeha amin'ny consulat aty dia tsy mahazo valiny mahafapo, dia mangataka amin'ny fitondram-panjakana mba hanome autorisation, dia vonona zay hanaraka ny hamehana ara-pahasalamana raha tonga tanindrazana. Misaotra. Fanampiana an'le resaka an'le rahavaviko teo, monsieur le président, dia misaotra anao mialoha zahay amin'ny fampodiana anay, ary manana tokoa zahay, manana anao ray aman-dreny mitsinjo anay, satria tena efa mahatsiaro mijaly zahay, te hody amin'ny havanay, fianakavianay, zanakay. Dia tsorinay aminao président fa zahay aty anefa kely tsy isan-kerinandro zahay mamangy namana mpiara-miasa amin'ny fahoriana mahazo an-dry zareo: misy maty mama, misy maty zanaka, misy maty rahalahy. Tena mangidy zany président, mangidy. Dia mba miangavy anao zahay fa matoky zahay fa manana ray aman-dreny manana anao dia mino zahay fa hanampy anay anao tsy ho ela amin'ny fodianay. Misaotra tompoko. Miarahaba anao Andriamatoa Filoha, miarahaba ihany koa ny vahoaka malagasy rehetrarehetra any Madagasikara. Reto zay dia vonjona malagasy aty Comore. Zay aty tompoko dia mba mangataka fitondram-panjakana, mangataka aminao Andriamatoa Filoha. Zay dia salama tsara, tsy marary. Dia mba mangataka re tompoko zay. Zay te hody mafy. Efa iarahantsika malala ny aretina coronavirus. Efa tena mamono olona maro, tsisy izay tsy mahalala an'izany moa maneran-tany. Ny aty aminay tompoko dia efa mirongatra tanteraka ity aretina coronavirus ity. Vo na efa nahafaty olona maro izy taty, ngamba eo amin'ny 30 eo zao hatramin'izao maty taty. Dia noho izany tompoko dia matahotra izay amin'io aretina io. Satria na ny fianakavianay any Madagasikara ary dia matahotra mafy hoe izay ho voan'io aretina io. Dia mba miangavy re tompoko, miangavy ny fitondram-panjakana, miangavy anao indrindra fa ianao Andriamatoa Filoha. Mba jereo tompoko momba anay, izay te hody mafy.